Thing was to congratulate the interim president, but also ni Anthony Fionana Andramo zany dia fiarapanana dia mitovolo absolutoerana ary koa fiarapanana ny Madagasikara satria mandalo fampitoana manantantara tokoa Madagasikara amin'izao taona ary ity ampahery ihany koa nandray mitovolo absolutoerana tenako satria tany Afrika Atsimo dia efa niatrika vampitoana tahaka izao ihany koa tamin'ny taona valo sy roa arivo nandritry ny enimbolana misy ihany koa ny filoha solotoerana tamin'ny lafitaona izany ary nandeha soma tsara ny zavatra rehetra ary eriana fa andeha soma tsara ihany koa ny zavatra eto amin'ny firenena Afrika Atsimo amin'ny firenena azy dia vonoanoana ny Madagasikara ao anatin'ny fanomanana amin'ny fifidianana ary ihany koa indrindra indrindra amin'ny mpikambana amin'ny SADC any Afrika Atsimo ihany koa dia vonona izy ny anoana Madagasikara fa Afrika Atsimo dia notoanan'ny vahoaka malagasy tamin'ny fahazahoanan'ny fahafahana ka noho izany dia manana andraikitra ihany koa Afrika Atsimo anoana ny Madagasikara toy ny fiainam-pirenena ao anatin'izany ny fikarakarana ny fifidianana lehibe indrindra dia fikarakarana fifidianana araka ny voalaza teo a kanefa dia betsaka ihany koa ny fiainam-pirenena izay tsy maintsy mandeha araka ny tokony ho izy a fa tsy afaka ho ajanona fotsiny amin'lohan'izany izay no anamafisana ny fiaraha-miasa amin'ireo firenena samihafa toy ny Afrique du Sud tonga teo ankeo maraina ny ambasaderan'ny Japon a mba hoentina hijery an'izay ataoko hoe ny projet efa mandeha nyfi zavatra fampirirana efa mandeha ary ahafahana mandrisika an'izany andeha bebe kokoa hankanina kokoa arak'izay azo atory aloha mba hahafantaran'ny isika malagasy hoe aha mitohy ny fiainam-pirenena fa tsy hoe misy fifidianana dia janona eo amin'ny fifidianana fotsiny nefa anisan'ny tony mahatonga ny fitoniana izay fahatsapahan'ny olona izay fa mitohy araka ny tokony izy ny fiainam-pirenena.